Salamo faha-14. Ho an'ny mpiventy hira. Nataon'i Davida. Ny adala manao anakapo hoe, Tsy misy Andriamanitra. Manao izay ratsy sy vetaveta izy, tsy misy manao ny tsara. Eny an-danitra ny Tompo miondrika mijery ny zanak'olombelona, mba hizaha na misy hendry mitady an'Andriamanitra. Samy efa nivily izy rehetra ka tonga vetaveta avokoa, tsy misy manao ny tsara na dia iray akoriny aza. Tsy mahalala va ny mpanao ratsy rehetra, izay mihinana ny oloko toy ny fihinanan-kanina, ary ny Tompo tsy antsoiny? Indreo, matahotra dia matahotra izy, satria Andriamanitra no eo amin'ny taranaky ny marina. Na dia foananareo aza ny fisainan'ny ory, ny Tompo kosa no arina. Enga anie ka hivoaka avy ao Ziona ny famonjen'i Israely. Raha ampodian'ny Tompo avy amin'ny fahababoana ny olony, dia ho faly Jakoba ary ho ravoravo Israely.